Niterany ezaka vitan'ny malagasy tao anatin'ny kiondalana dia ny fifidianana filoham-pirenena iny ry zareo avy eo anivon'ny voameran'ny ranomasimbe indiana isan'ny nasiany resaka tao anatin'ny taratra fofo izay nataony ihany koa ny mahakasika ny fandanimbola ao anatin'ny vanim-potoana ny propagandy. Nampiseho fankasitrahana feno amin'ny fahatotosany fifidianana fiodiana voalohany vao omeran'ny ranomasimbe indiana izay nitarihan'Andriamatoa Jean-Claude de Lestrac, sekretera jeneraly ny COI. Tsy nahitana olana manokana sy nisongadiny ny fifidianana iny ary tsy nahitana labato ihany koa hoy ity sekretera jeneraly ny COI ity raha ny araban'ny malagasy maraina io tetsy amin'ny hôtel Ibis etsy Akorondrano. Comme une surprise que Madagascar ait réussi ce pari. Les voisins que nous sommes, la pratique que nous avons de nos amis malgaches au sein de la Commission d'Océan Indien depuis 30 ans nous ont enseigné que c'est un peuple qui a des ressources, qui a des capacités et que les conditions se présentant, elle est capable de réaliser de grandes ambitions. Bien entendu, elle a été soutenue dans cette période difficile et notamment ce moment délicat par la communauté internationale, au premier rang desquelles je salue la présence de Madame la représentante du programme des Nations Unies et de l'Union Européenne et de la SADC, mais nous avons une proximité qui fait que nous avions depuis longtemps des intuitions très positives et nous sommes heureux de voir qu'elles se sont vérifiées, même si nous abordons le mois de tous les dangers. Il y a des inquiétudes, bien entendu, qui se sont exprimées, il y a des faiblesses, il y a des manquements, mais je suis persuadé que tout cela sera pris en compte. Je vais immédiatement passer la parole à... Nosy ihany kosa nefa ny olana vokatry ny lesam-pifidianana tsy tomombana sy ny olana teo amin'ny fitsinjarana ny kara-pifidianana satria nisy nanana kara-pifidianana kanefa tsy voasoratra ao anaty lisitra. Nisaorany manokana ny ezaka nataon'ny voamera manokana amin'ny sanany fifidianana na ny senita izay nampiseho ny mahamaty azy tanteraka. No ingany nandritra ny fotoana ihany koa ny tsy visian'ny lalàna mifehy famatsim-bola nampiasain'ireo kandida nandritra ny fampielezan-kevitra. Tsy mivola nefa no mametra ny finiavan'ireo mpifidy hamonjy pro-pifidianana sy hanatanteraka ny adidiny hoy izy. Ny antsony gouvernemanta hitondra ezaka hitsonjovana ny ho avy ary ny senita namafy ny ezaka natao ny amin'ny fanatotosana ny fiodiana faharoa ary ny mpanao politika sy ny kandida amin'ny tokony ampisehoana fitondran-tena mendrika ny COI.